Nafindra ho anelanelana ny sampanana makany tsaratanana sy ambondromamy ary ho manerinerina kehitriny ny sakana ara-pahasalamana ho an'ny lalam-pirenena fahaefatra. Toerana izay natanterahin'ireo mpitandro filaminana fizavana ho an'ireo fiara izay nahazo alalana manokana, hiditra sy mivoaka ny faritra Boeny. Ny fitombon'ireo faritra mihidy no anisan'izao antony fanovana izao. Efa fantatrantsika moa izany izao fa niova ny faritra izay mikatona. Dia nisy izany a teo aloha nanampy an'ny faritra anankiefatra dia ny faritra Sofia izany a anisan'ny mikatona. Ka izay zavatra izay izany dia nampiova ihany koa ny barahantsika aty amin'ny faritany faritra Boeny izany a izay nafindra ary antra ny croisement tsaratanàna sy ambondromamy izany a mba ho tafiditra daholo izany a ny satria efa tsy voasakana intsony izany a ny makany Sofia izany efa misy fanakanana manokana. Dia ny antsika ihany koa izany nasiana any amanerinerina nisy barazy anankiray a izay a manasaraka antsika amin'ny faritra Sofia. Izany zavatra izany dia zavatra efa nipetraka teto amintsika. Ny fandaminana eny moa izany a dia tsara ampatsehivina indray mandeha fa ny FDS izay miasa eny amin'ny barazy dia mitovy amin'ireo a personnel sanitaire ireo ihany koa, izany hoe manana ny andraikitra manokana fa tsy misahana ny resaka autorisation mihitsy ny FDS ihany. Ny autorisation a raha araka ny voalaza ny amena ara-pahasalamana iny a dia ny gouverneura irery ihany no manapaka an'izany amin'ireo faritra faritra rehetra izay a misy ndeha mikatona amin'ny any ka eto izany dia mbola miantso antsika rehetrarehetra mba anaraka an'izay a fandaminana izay mba tsy hisiny hoe fifanomezatsiny fotsiny izany no hiteny fa raha samy mandamina antsika dia manaraka ny fandaminana dia tokony hizotra amin'ny ara-dalàna izany izy. Nanamafatra ny mpitandro filaminana fa tsy manome fahazahoan-dalana manokana akory ny mpitandro filaminana izay manao sakana eny an-toerana fa misava ny taratasy sy ireo fiara mivoaka sy miditra fotsiny ihany.